fialofako. Masina ny aditinao orony ny tena tiako, reny tokana mantany sady hany fifaliako. Raha ianao asiana teny dia tsisy teny mahalaza ny hoany ilay fisaorana, fa teny kely tsy sahaza. Raha ilay fitiavana ombeny izay hita teny rehetra teny, tsy mitandro asasarana, hita fa izay tokoa ilay tena reny. Natombako ao anay daholo raha ny fonao manontolo, fitiavana tsy ailazaina, tsy hitanay ampitaina. Lay vavaka fanaonao dia hery miafina mangina ho anay ankizy zanakao, mba hanampiaina mpifaliana. Nisy akony aminay ka tsy avelana himaona, ka rehefa ratrizay zahay tonga reny takanao, dia hikolona lay akany fa tsy andalo fotsiny any. Mendrika ny asanao tena masina tokoa, ka lay anatranatrao tsy avelana ho verizoro, adity mandra-pahafaty raha ny asanao neny, ka irezo hatrany hatrany mba ho mendrika ny oreny. Sikinanao ny faharetana, babenao koa ny fiaretana, ka raha mbola tany keo ny tany tsy ataonay very main'izany. Ianao ilay mpamolavola toetra mendrika sy kanto, ka nareraka sotola tsy avelanao raha tsy milanto. Malahelo ve ianao raha tsy mbare akory, manerana an'izao tontolo izao lay hany mba hanaranao? Tsironeny aho, aza manana hafa ny tsara rehetra vitanao dia voasoratra avokoa amin'ny boky fitadidy soratana ny tsotoana. Lay tsikikelinao izay no tsy hafoizako anao, voasoratra ny endrika ao fa mamiratra tokoa ianao. Asanao tendray ny tompo no omena iandreketanao, ka tontosao ampifaliana ho toy ny fanirenao. Neny saripady ny asanao fa asa tao ankilabao, antsoy ny tompo mba hanohana hampandroso ny ankohonana, antsoy izy mba hanampy hanosika ilay vatolampy, antsoy izy hamany olana angamba hampitsahatra ny olana, antsoy Jesosy anafisafo raha tokareraky ny akaso. Zao neny aza kivy mahereza, kolony hainao mba hateza, aza miasa samy rehefa antsoy tompo ampahiry, hanohana anao zahay amin'ny vavaka atao, ka amin'izao sisa izao ho tianao sy ara-tsara.